Ny alakamisy lasa teo dia nanatanteraka fitsangatsanganana teny amin'ny tanànan'Anjeva, 28 kilometatra miala ny renivohitra ny IEFSN, izay tafiditra ao anatin'ny Journée des écoles ihany koa. Ka ny Espace SM Anjeva, izay toeram-pialamboly iray manana ny maha izy azy, no nampiantrano azy ireo. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika satria raha tsy tao ny fitantanany tsy tanteraka izao. Toy eto aho dia mitolo tena amin'ny mpianatra rehetra. Misaotra. Sixième tonga dia mivoaka. Ankoatra ny fanaovana fanatanjahantena sy fialamboly isan-karazany izay nandraisan'ireo mpianatra anjara dia ao anatin'ny fankalazana ny faha-30 taonan'ny sekoly ihany koa izao hetsika izao, araka ny fanazavana izay nentin'ny talehan'ny UEF. Tamin'ny journée des écoles izay tokony natao tamin'ny herinandro izy ity dia noho ny toetr'andro dia tanterahana amin'izao anio izao eto amin'ny kianjan'ny ASEM ihany, double ASEM ihany izany misy anay UEF ASEM amin'izao. Anisan'ny fankalazana ny faha-30 taona ihany koa izany ny sekoly izao hetsika atao androany izao. Zao journée récréative zao moa zany fialamboly dia mba handray anjara kely ny izay mpanabe eo amin'ny UFSM Andravoahangy. Izay moa marika fa hoe tena fianakaviana iray ny mpianatra sy ny mpanabe. Mba handray anjara amin'ilay izy fa dia mba atao ahoana fa kilalao miaraka amin'ny ankizy ity zavatra ity dia efa kay izay. Amin'ity taona ity ihany koa dia hikarakara lanonana lehibe izay ivon'ny fankalazana ny faha-30 taona ny avy eo anivon'ny IEFSM. Tena misy hetsika lehibe izany ataonay amin'ny fahafiton'ny volana jona, izany hoe io no tena fankalazana, ivon'ny fankalazana ny faha-30 taonan'ny sekoly izay ataonay any amin'ny Espace Olympia Ampitatafika izany, fiaraha-lahiana, fiaraha-mikorana sy fiarahana misakafo no atao amin'izay. Mba hampiroborobo ny tontolon'ny fanatanjahantena ao amin'ny sekoly sy ny fanabeazana amin'ny lafiny rehetra no tena tanjona, hoy ny tompon'andraikitra, izay anomezan'izy ireo toky ireo ray aman-dreny fa hitaiza ireo ankizy araka ny tokony ho izy no adidin'izy ireo. Marihana fa nisy ny fizarana medaille sy fankasitrahana tamin'ireo fifaninanana izay nandraisan'ireo mpianatra sy mpanabe anjara.